Mivavaka ho an'ireo zanakao tratry ny rarin-tsaina, mitebiteby, tsy manam-piadanana, manahy sy matahotra isan'andro. Mivavaka aho Ray mba hampitony ny fon'izy ireo Ianao satria tsy misy afa-tsy Ianao irery ihany no afaka hampitony ny fo. Mivavaka mba ny fiadananao hameno hanenika an'ireo olona ireo izay marary sy matahotra foana. Avia Ray ô, omeo ny fiadananao izy ireo izay Ianao irery ihany no afaka hanome izany. Fantatro fa manasitrana Ianao izay tsy hain'ny dokotera sitranina. Hainao izany satria Andriamanitry ny fahagagana Ianao. Mivavaka mba hanao fahagagana Ianao, hametraka ny fiadananao ao am-pony ka handositra ny fanaintainana, ny ratra rehetra, ny tahotra rehetra ao anatiny noho ny anaranao. Ary tsisy afaka hatohitra izany amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra noho ny fiadananao mameno ireo olona ireo ary hanasitrana an'izy ireo. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.